Azo atao ny mamoaka hevitra fa tsy miteny ratsy. Veriko, azo atao ny mamoaka hevitra fa tsy miteny ratsy. Raha tiatsika ny ho tafary ny firenentsika io, Madagasikara malalatsika, dia tsy amin'ny alalan'ny fitenenan-dratsy fanompana no hatafavoahantsika an'izany, fa mila verina ilay kolotsaina malagasy izay nandala ny fitiavana ny tsara ary nandany fifanompana. Ka mitodika aminareo rahalahy anabavy izay mpamoaka hevitra eto amin'ny Facebook aho hoe manana hevitra tsara nareo, tena manana hevitra tsara nareo, fa aza zarina amin'ny fitenenan-dratsy ireny olona satria ny taranaka faramandimby no mbanjinina ao anatin'io. Ekeko fa mety maro be ny olona tia an'ilay teny ratsy ataonareo, tsy fanomezan-tsiny zany. Fa zao hatramin'ny ankizy 2 taona 3 taona vao mahay miteny dia efa fanompana, opany ao anatin'ny vavany. Dia inona ny firenena vanona ho hitantsika ao anatin'izany. Ka mba fangatahana fotsiny ny ahy, za tsy manery fa fangatahana fotsiny ahy hoe avoainy hevitra ilainy zany, ilaintsika rehetrarehetra zao ny hevitra samy hafa, fa tsara ilay fanompana sy fitenenan-dratsy fa tena mahamenatra, manimba sofina ary mahatonga ny malagasy lasa leo miaino atsika izay mahasamy teny eto amin'ity sehatry ny Facebook ity. Faharoa, miangavy anao Monsieur Mikael, ianao niteny hoe fititsiana. Ny fititsiana voalohany tompoko dia manomboka aminareo any ambony any. Hainao ny karama minisitra esory hoe avantage be dia be mihopapana mahatonga ny olona hiazakazaka ho minisitra ireo. Mba tena tanteraka ny teninao hoe fanetretena ny ilaina fa tsy fitadiavam-boninahitra, satria be loatra ny fitadiavam-boninahitra, fiedinediny ho an'ireo izay nomena fahefana. Ka raha tianao zany hoe politika pitsitsiana dia atombohy aminareo any ambony any. Firenena tsy manam-bola io, tsy mety mihitsy zany hoe vahoaka no tompon'ny fahefana, vahoaka no mpampiasa anareo, nefa ny vahoaka mpampiasa anareo mihinana fako, mandry any an-tatatra, mandry any ambany tonelina. Anjaranao Monsieur Mikael no mijery an'izany, fantatro fa mety efa hitanao ireo vidéo nataoko teo aloha teo fa raha tena anao fititsiana dia raha vao ny androm-panjakana izay tena mandany vola sy budgetivore ny fitenenan'izay io Assemblée nationale io. Tsy haiko hoe inona moa no mampizingizina antsika tsy andravana fa izay fihetsika rehetra ataony amin'izao fotoana izao dia mihodina tanteraka any amin'ny fifampiarovana, ny amin'ny business izay misy. Izay no tiako tenenina, hiady amin'ny karantsika, ady mafy zany, ady sarotro zany, tena ady sarotro zany miady amin'ny karana zany satria mila toe-tsaina vonona hitraka. Aok'izay ty fanaovana patron karana ity vahoaka mpiray tanindrazana, satria mampiakatra ny zanakati-dohan'ireo zany hoe patron zany. Aminy tsy fanajana ny filazana an'izany fa fietrena amintsika malagasy, izy ny patron dia tsika andevo. Dia toy izany koa, aok'izay ty fanomezana gabraraka ny Sri Lankais ny safirany Lakaka. Zany Sri Lankais zany ny vahoaka farany mahantra indrindra eto ambonin'ny tany ihany koa, nefa dia zany manjakazaka amintsika sy ny safirantsika ny Lakaka, mahamenatra zany. Toy izany koa ireo Afrikana izay tonga manjanaka ny gasy na amin'ny ara-pivavahana na amin'ny aferafera sy ny afera maizina rehetra, mitsangana ary malagasy, mitsangana, aza miondrika intsony, tsy fotoana fiondriana intsony zao. Asa hoe fa tena malagasy manana ampo ianao manomboka amin'izany aloha amin'ny fiainanao andavanandro, ny tolona ataontsika satria ady mafy izy ity ka dia mampahery antsika rehetrarehetra. Aok'izay ny teny ratsy fa tsy mahasoa ny taranaka, tsy mahasoa ny taranaka ny filalaovan'ny ratsy. Mankasitraka.